Malotra ny fiarahabana feno ho antsika rehetra rehetra. Aleo aloha alako ity fa sempotra fa na dia izany na tsy izany ary dia ity mbola resahana kely foana aloha ity satria amin'ity andro mangatsiaka ity miakatra indray ny tahan'ny fahavoazan'ny olona amin'ny coronavirus dia mamerina mamerina kely lesona kely fotsiny fa tsy ataontsika lava be ny elanelana iray metatra iray metatra dia mampiasa an'itony Rehefa mandeha any, tsy voatery moa izany indray ny lalàna navoakan'ny fanjakana hoe tsy voatery mitondra an'itony intsony afa tsy ny any amin'ny toerana be olona, dia ny bus sy ny karazana fampisehoana ao anaty trano izany sy ny hetsika rehetra any anaty trano dia manasa tanana amin'ny savony na amin'ny gel hydroalcoolique, ireny izany moa rehefa mikohaka ohatranà dia ohatr'izany, dia rehefa rehefa manisin-delona mihevina koa atchou e! dia ohatr'izay ny fanaovana anazy. Dia miarahaba antsika mianakavy, tompokolahy sy tompokovavy, tsy maty fo aman'aina aloha mazava loatra. dia tratran'ity andro asabotsy izay hanarahana mivantana ity torake ity ao amin'ny youtube, ao amin'ny facebook ny pejin'ny torake ary eo amin'ny pejin'ny Rima isika manaraka anazy. Na dia izany na tsy izany ara dia fifaliana ho anay ny mandray vahiny, vahiny mahafinaritra, mpamonja kely madama Monja Monja a! eto dia tsy iza aloha izany fa i Henintsoa. Izay mpikarakara ny hetsika Urban Vibes, yes! Urban Vibes, dia izy no vahinintsika amin'izao fotoana izao, miarahaba anao. Efa miarahaba an'i Eric, dia efa miarahaba antsika rehetrarehetra any an-tokantrano ihany koa. Tonga eto ianao, manan-javatra ho lazaina. Ambarao avy hatrany. Manan-javatra ho lazaina mihitsy ahako androany a, Urban Vibes a, efa amin'ny herinandro izy io, amin'ny lahady moa izany, amin'ny 24 juillet. Vita bacc. Vita bacc izy io. Vita examen tsara mihitsy a. Ao Antsahamanitra izy io no atao a, Urban Vibes dia spectacle izay manambatra ireo artista kalaza indrindra ao anatin'ny resaka tontolon'ny mozika urban. Ao anatin'izany a, Mister Saïd a, i Mad Max a, Wada Siongs a, Shine a, Lion Hill a, ao ihany koa i FSC guest sy Ray Rotsikalo a, fa mbola misy an'i César sy Naël ihany koa ao a. Ao anatin'izay a, ny animation moa dia efa fantatr'isika fa DJ Gouty sy DJ Stitch no miandraikitra azy. Efa lanonana hafana be moa izany izy io. Dia manasa antsika rehetrarehetra izahay ato amin'ny Urban Vibes amin'izay fotoana izay. Ny ahy ny zavatra tonga dia maha-maika moa izany ilay izy aloha vita bacc alahady. Ao Antsahamanitra? Eny tompoko. Ohatrinona ny karatra? Ny karatra dia misy karazany anankiefatra izy io. Misy karazany anankiefatra, ny anankiray ilay billet simple ho an'ilay olona tia eny ambony eny, dimy mille ariary izy io. Misy ny fanjaona indray ho an'ilay olona tia manala azy be eo ambany eo akaikin'ny artiste mihitsy, anatin'ilay mafana tsara mihitsy izy amin'io fotoana io, quinze mille ariary. Ao indray kosa ny réservation sy VIP, réservation 35 mille ariary ary ny VIP 50 mille ariary izay azo jifaina eny amin'ny Ticket Place ao en ligne izany hoe ticketplace.io na eny amin'ny tranombarotra Masina eny à la City na Smart Tanjombato na Akoordigue na Isoraka eo ampitan'ny Bio 33. Ie, mazava be zay. Dia misy ny tsy misy an'le en ligne ireny ve? Misy ka, ny vente en ligne amin'ny Facebook ve? Ah, tsy vente en ligne moa zany filaza azy fa ticket. Ah, misy ka, ticketplace.io iny, misy tsara mihitsy, afaka jifainao tsara mihitsy ka. Misy laharana? Misy laharana azo resahana iantsoana koa, 032 05 900 900 96 ny an'ny resaka tapakila. Ny amin'ny resaka fandaminana ihany indray kosa dia 032 50 923 04. Amin'ny firy misokatra ny mibiana koa ny vavahady? Ny vavahady indray dia amin'ny 12 izy manomboka misokatra. Amin'ny firy manomboka? Manomboka izy tsy maintsy amin'ny iray satria lava be io. Satria antoko mpihira, antoko mpihira satria mpihira maro. Ie, Maro be. mpihira maro a. Maharitra adiny Adiny enina eo. Oay kosa e. Mpihira maro a, Adiny enina. animation a, ao Fa misy koa sakafo ao e? Misy rehetrarehetra ao a, misy sakafo a, misy ny zava-pisotro rehetrarehetra fa ny angaviana fotsiny re tompoko a, mba aza mitondra antsy sy fourchette fa Zavatra vy. zavatra vy satria sécurité antsika ihany no jerena amin'io. Matetika rehefa mafanafana, tsy hitanao mihitsy ny hitondran'zareo an'le hein, mafanafana amin'izay izy, aiaiaiaiai. Ie, amin'ny alahady a, Urban Vibes miaraka amin'ireo tarika maro dia maro dia maro dia maro dia maro ireo a, izany hoe ny sangany araka ny tenin'i Henintsoa teo a, amin'ny resaka hira urban. Fantatrareo daholo ireo ary fantatra ny hiran'ireo misy farafaharatsiny anakiroa anankitelo tena andihizana foana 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 n'aiza n'aiza alehanareo a. Dia raha liana amin'izay nareo dia tongava, tongava maro. Le farany, fanentanana farany. Fanentanana farany, manasa antsika rehetra rehetra ho tonga amin'ny Urban Vibes ao Antsahamanitra manomboka amin'ny iray ora ny fisokafan'ny vava ny fety fa amin'ny 12 kosa ny fisokafan'ny vavahady ialako tsiny indrindra. Ny billet dia azonao jifaina en ligne ao amin'ny ticketplace point io na ao amin'ny boutique Masina eny amin'ny La City Ivandry, Smart Tanjombato, Akorondigy na ihany koa Isoraka, eo ampitan'ny Bio 33 misy anazy. Ie dia mankasitraka Henintsoa dia mirary soa anareo a fa dia faly ny ankizy avy manala baka. Hay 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 tonga dia mandidy be mihitsy fa. Mba tsy ny ankizy manala baka irery ihany fa ny ankizy rehetra rehetra ka. Tsy tianao va? Zaho tena Eny ara fa dia izay no ela tompoko lahy sy tompoko vavy fa dia tonga dia hanaraka ny sketch voalohany ao tsika. Ndao ary a mahazoa tsirony. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Attention, événement Urban Vibes by World Cola. Le dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra avec les meilleurs artistes urbains du moment. Shine, César, Lycée Saïd, Mad Max, Lion Hill, Naël, Wadayu, en guest star, FSC Music, Rouska. Billets déjà disponibles en ligne sur Ticket Place et dans tous les points de vente Massine. Urban Vibes, le dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra. Événement 10 09 20. 1000 Io faritra atsinanana rehetra io. Roa chantier. Manomboka any Fort Dauphin, Mananjary, Manakara, Vohipeno, aty Manoro, Vatomandry, Toamasina. Any. Hatrany hatrany Vohemar any. Ka za zao manam-bola be aho zao. Hitanao io le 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 zazakely neny ah. Avelao fa karakarainy eo io, karakarainy eo. Za te hanome vola olona. Andraso aloha mbola tsy tapitra ny zavatra lazaiko. Te hanome vola olona fa za tsy manome vola olona tsy tsy kinga saina. Verivery fotsiny ao ny vola. Raha izay indray ny ilainao a, teneniko anao ny porofo fa reny jeux amin'ny télé question pour un champion reny mbola tsy mi-ririri reny fa de za fa mahavaly. Tsy tiriri zany le izy fa goriko. Ah gorigoriko, marigoriko. Elah lesy tena bado mampime lah. Ianao tena mampime ka hitanao misy an'le hoe des chiffres et des lettres. Ah hitako io. Resaka le chiffre aloha. Ray minitra alohan'ny hamalian'le le bandy mahamarina efa voavaliko le izy. Zay omena karama zany a, na firy lahy zay miasa ao na firy lahy, vao miteny le patron hoe zao vao zao ny vola omena anareo de za mahazo an'izao par tety zany. Eny ary. Gaga be izy. Tety zany. Lava be zany resaka zany fa zao. Ny ahy zany rehefa tena hoe vonona dia avy amin'ny angady sy ny arina. Fa kosa Tsy maintsy asiantsika tsap fitsapana le izy. Atra e, alefaso e, rehefa ataovy. Eny ary. Zao ary. Un égale cinq. Ho soratana? Ah! Aleo soratako ka. Aleo haka stylo. Tsy mahatoky ny fahaizako anao an. Zao de tsy tadidinao le izy. Aleo soraty ngeza be eto mihitsy ary. Zao haka stylo aloha. Hevitra ho bado elah. 15 millions nalaiko aminao ao a, de vitako le ferme an'le le resaka akoho a, hanao an'le trondro ihany ahako a. Eny a! Vonona ianao hisaksaky Le eny ianao. le le izy zany ze rehefa vo vitako le kajy io a, de teny de ze teneniko amenao anah. Ohatray. Omeko anao ze ilainao raha voavalinao ny kajy. Eny a. Eo ary. Un égale cinq. Mazava io? Ah, mazava, mazava. Deux égale 25. Trois égale 125. Quatre égale 625. Cinq égale. Firy? Ah. Omeko dimy minitra eo anao andeha hitsangana kely aloha. Tereny kely aho. Hoe rangahy dia mihevitra ho nandra mihitsy. Un égale cinq hono, deux égale 25. Mazava anie zany e. Fois cinq ity dia manome 25. 25 fois cinq manome trois égale 125. 25 fois cinq ange zany. Quatre 625, 125 fois cinq zany. Donc cinq zany firy? De fois cinq zany io, fois cinq. Hum? Cinq fois cinq, 25. Roa maketo dimy roa, folo manome deux. Hein? Dimy enina 30, 3125. 3125! Aleo fafana aloha de ataoko hoe kajy akanjy no nanaovako an'io. 3125, 3125. Aiza e? Ah! Ahoana? Ah, tsy hoe kosa Hainao ilay izy? Tsy hoe mba tsotra loatra kosa le izy e. Inona tsotra loatra? Io le fanontaniana mba Efa nandinika tsara ianao? Jerenao kosa arany e. Un égale cinq, deux égale 25, Tsy izy. 325, quatre 625, de cinq zany 3125. Tsotra anie zany. Satria un égale cinq, deux 25, cinq fois cinq 25, 325, 25 fois cinq 125, quatre 625, Diso zany. 125 fois cinq 625. Diso zany. Donc 625 fois cinq zany égale cinq manome 3000. Tsy mahay ninin, tsy mahay ninin. Ka fois cinq daholo aloha ka tsy zany Tsy ary mahay ve? ninin. Averiko. Un égale cinq, deux égale 25, trois égale 125, quatre égale 625, cinq égale un. Ah ouais? Ka io ko un égale cinq, cinq égale un. Mieritrereta manaraka fa tsy i efa cinq efa cinq. Zay tsy mahazo vola. Manome ny antsasany. Eh, dokotera. Diso fanantenana amin'lah. Ao dokotera, ao dokotera. Ny nieritreritra fa ela mihitsy mivoaka mivoaka amin'ny sabotsy. Nefa raha raha ny fijeriko an'i lasin'ny korokokorokorokokorokoroko mihanika azo mihanika azo. Mbola tsy mivoaka e? Mihanika azo, mihanika azo, mihanika azo, mihanika azo, mihanika azo. Elah ve mivavaka tamin'ny tabilady? Lady, lady vavaka. Inona mba vaovao voaray anareo? Fa voaraiko ka, voaraiko ny notenenin'ny le mpitondra fivavahana. Ny olombelona, ny olombelona, ny olombelona avy amin'ny vovoka de miverina ho vovoka. Efa misy fivoarana. Ny olombelona avy amin'ny vovoka de miverina ho vovoka. Fa fa tsara misy finiavana. Miezaka kely. Marina tokoa ve zany dokotera ny olombelona va? Vovoka miverina De ho rehefa maty izy de lasa vovoka. vovoka indray. Mianika azy. Mianika azy. Mianika azy. Faty. Faty. Faty, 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 faty. Faty, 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 faty. Vonjeo! Dokotera! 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 Vonjeo! Faty be dia be! Dokotera! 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 Faty be dia be! Faty be dia be! Faty! Matahotra zany! Matahotra zany! Matahotra zany! Faty be dia be! Tsy ireo le faty. Fa any am-pasana. Any am-pasana ny faty. Azonao? Hum, mbola tsy mivoaka ianao raha tsy afaka telo volana. Faty, faty kely, faty kely, faty kely. Faty kely, faty kely. Faty. Lâche plus ton fun, des études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 arrière. Tape le dièse 322 étoile 6 dièse et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Ah, averina foana fa alatsinainy hatramin'ny asabotsy ny torake mifa- no mandeha, mivantana foana ny torake a, fa ny misy fanolorana ohatr'izao a rehefa alatsinainy sy asabotsy ihany. Mbola eo ihany i Henintsoa miresaka an'le urban tsika, ny urban moa zany misy karazany, rap ve urban? Rap ao anaty urban fa Hita ty moa moa zareo a, e. ty moa plutôt tsy any amin'ny rap fa any amin'ny côté R&B zany R&B, tena nandraisantsika R&B, anazy amin'ity. R&B. Style juste akory R&B. Ny mampiavaka ny urban matetika moa zany de miaraka amin'ny bandy mpikosoka. Zay indrindra. De miaraka amin'ireny de io koa ange fampisehoana hoe misy DJ milay koa any e, any e. Eh, misy DJ milay, iza moa tsy zoviana ho amintsika zany atao hoe DJ Gouty zany sy DJ Stitch zany a, ao anatin'ny fanafanana lanonana de efa fantatritsika izy. Gouty basy de Stitch mpikesika ilay fa ty Gouty hoe Gouty, de izy hoe Stitch, Gouty Stitch. Ie, matetika rehefa maheno hoe urban de mahalana misy hira hira slow, rnb mihitsy zany tsy misy slow fa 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 farafalika matiny a ohatrohatran'ny zokizoky lôvy ohatrohatr'izay fa Misy karazany izy io. Fa tsy de tena misy hoe hira miadana ary zay no tena itiavan'ny tanora an'ireny rnb ireny, tanora mantsy le zavatra mihetsika no tadiaviny. Le zavatra mihetsibetsika nefa ireo zany tena spécialiste am'zany daholo ireo rehetra rehetra ireo a, efa voaomana ny fandaharana. Efa voaomana ny fandaharana, efa manao répétition sy fanomanana ny daholo daholo ny artiste amin'izao fotoana izao. Tena efa efa kely sisa ko. Ny ahy mahafinaritra anahy miresaka zavatra ohatran'izao ange Henintsoa de zao hoe mba sady manoro Mifampizara amin'olona. Ny mifampizara amin'olona zany de zao hoe hoe misy DJ dikan'izay zany bande son le alefa. Ny bande son an, azavaina ihany aloha an, mba mba tsy hoe za miseho milay fa mba mizara aminareo aho. Bande son an de azo antsoina ihany azo antsoina hoe ny instrumental alefa amin'ny DJ de ny vocal hiraina direct. Zay ny bande son a! Fa hafa ny atao hoe playback, ny playback izy jiaby jiaby aroa mandeha ao amle DJ ao daholo fa le mpihira fotsiny mandeha ahan any e! Fa ny ankabeazan'ireo manao rnb ireo nefany an, nen'ny zareo hiraina mivantana ny hira fa ny instrumental au lieu de dodododà tsikidododà zany de atao anatina anona Mibahana support. kokoa ny resaka DJ-ing. Ie. Amin'izay, izay koa maha urban ny urban hoe DJ inona no tena mibahana. Urban. Fa ao ihany kosa anefa ny misy mitondra guitariste amin'io fotoana io. Ah, ireny ange azo atao. Mampiditra piano Manome iray, hanina saxophone. kely. Tena manome feeling vaovao Zay le hafa manome mihitsy le ilay izy. vibes. Zay. Zay mihitsy tena miaraka amin'ny vibes ao daholo tsika rehetra rehetra Ie, amin'io. mbola eo ihany tsika fa hanaraka ny andiany faharoa amin'ny sketch indray tsika dia hiverina tsika sady Ok, mamarana rehefa avy eo an. rehefa avy eo. Ndao ary. Attention, événement Urban Vibes by World Cola. Le dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra avec les meilleurs artistes urbains du moment. Shine, César, Missy Saïd, Mad Max, Lion Hill, Naël, Wadayu, en guest star, FSC Music, Rouska. Billets déjà disponibles en ligne sur Ticket Place et dans tous les points de vente Massine. Urban Vibes, le dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra. Événement 10 09 20. Professeur mila vaniny ty ry iny. Ah, ny aminy aloha fa tantara izy an. Hitanao zao ny teneniko anao hoe mampila vaniny anazy e. De mitondrà fitaovana elektrika sy elektronika izay mbola tsy fahita. Aa. Ka ela ela. Za aloha tsy mampanina ahy satria matoa tonga am tonga amle tanjona nieritreretiko aho. Ny ahy fianakaviako sahirakirana. Fianakaviako sahirakirana dia tsy mampaninona ahy le miezaka e. Zao nankaty aho. Manina zao tonitony nge de mety tony e. Ah k'ireny efa fahita matetika. Zavatra tsy dia fahita ange no lazaina e. Zavatra tsy fahita. Nen'lah zao inona? Inona no entin'lah? Nen'lah zao inona no entin'lah? Ny ahako zavatra tsotra kely ty ka. Ty. Ty a. Rehefa jeren'lah ohatr'izao izy micro. Tena micro ito ka. Tena micro satria rehefa atsofoka amin'ny alina izy dia afaka anaovan'ny ankizy karaoke. Tiako raha mianao. Fa mahafa kely an'ity a. Rehefa endahan'lah ty. Dia atsofoka ao amin'ilay machine izay ito. Dia azo itsaboana olona. Misy an'ilay hoe électromagnétique. Ty. Ohatran'ny hoe misy transforme kely eto dia alefa eto izy. Alefa eto izy dia izy no mitsabo. Ah, fantany ty vao hita professeur ty dia fantany. La tsy hitako indray zany atao sahala. Hafa kely ty ka. Ny amin'ny micro ohatra le boribory iny lohany efa hitako. Hay. Araivo ah, araivo oh, oh karaivo oh, manahoana tonga lah. Zay mbola tsy nahita ohatran'iny aho. Misy anankiray koa hitako ohatra anankiray ohatra misy boribory eto. Eto amin'izay le mbola le Micro studio iny. Ay studio anarany iny. Ah. Fa rirahira karazany hafa. Fa fa le moa zany inona no. Ny aty ndraiky ty va. Inona aty. Inona ty valise be iny? Inona izy zao? Ah eh. Mbola tsy hitan'ny lahy ty. Io ny ahy nentiko. Ary izy ohatran'ny misy télé kely a. Io le dalo ohatran'ny misy télé io io le maneno. Pip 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 pip. Hatraiza nahitany lany io? Eh, tamin'ny dadabe anay io. Ay, nampiasainy tamin'izany? Ah, ampiasainy izao ka, ampiasainy izao. Izany? Ah, dia tonga dia nalaiko. Dia ahoana izy dadabe? Tonga dadabe ah. Ah, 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 hoy izy. Natsato kely izy. Natsato kely izy. Ah, zao. Ha, ha, ha. Nitsoako izy. Ah, ah, dia hoy izy ahoana hoa? Ah, sady tontontorono. Lasa nandeha ilain'ny professeur hoa mba jereo io. Dia elah ve tsy mieritreritra hoe namono olona elah amin'izany? Ka tsatoko ity dia fa tsy afa-tsato Ah. Ahoana? Motif maty dadabe. Hay, oh, maty ny dadabe. Zay ny andro zany. Zay ny andro zany. Eny, io ajanoko aminao io koa, ajanoko aminao io. Ah, tsy manino io ka. Ajanoko aminao mijery professeur. Zay tonga dia asehoy azy eo. Ah! Boky! Salut! Ary efa vita sady ty a! Ahoana zoky? Ela ela be. Mifankatiava ihany. Tahapo. Mbola velona aina. Jimmy, tsy misy toy izany. Ary efa tonga ao amin'ilay beso. Beso. Da. Ahoana Razoky? Quel est-il? Quel est Razoky? Amin'ny efatra latsaka fefany io. Fa maninona moa raha atao teny malagasy le izy vao ty le Tratran'le fihetsiketsehana, fiamboamboana de tsy maintsy miteny vazaha a! Zao kosa aloha ny kôziko aminao da zoky. Raha ho tenenina amin'ny kôzy gasy io de aza manao an'ity koa anao. Ka za nge raha mijery an'ity azavaiko an'lah ty, famantaranandro, azonao, izy moa niteny amiko hoe famantaranandro. Aoda mihitsy le izy ka. Tsia, ny an'ny gasy io famantaranandro, andro, satria ny malagasy miteny hoe andro amin'ny firy zao. Azonao? Fa taty aoriana le izy vao hoe ora, zany ora zany ange tsy teny gasy e. Eny ary e. Fa raha tena miseho milay kosa ianao ka te hiteny teny mala- malagasy madio mangazangazana fa tonga de tenenina teny malagasy izy fa ny Zay no malagasy tena nanana. ilaiko zay. De zao zany raha ohatra hoe zao amin'ny Oka efa zao aloha. a, mo- mody omby tera-bao e. Za moa zao mbola misy omby Misy an'izany ka zany raha te hiteny gasy raha ty a. Amin'ny Eny ary. amin'ny valo alina ianao zany manokom-bary olona, amin'ny sivy homam-bary olona, amin'ny sivy alina, amin'ny folo tapi-mandry, Oka aloha. amin'ny 17 misasak'alina. Oka aloha. Oka aloha. Izy tokony manaraka arakaraka le tanàna iainana. Mbola misy omby angaha zao Tsaralalàna ao? Eo Antaninarenina ao misy omby eo, Analakely. Misy izy. Misy aloha i Nosy Be, Andohatapenaka misy omby, Andavamamba misy omby, ao Tsaralalàna misy omby. Aza mba miteniteny foana. Fa aiza ary le ombin'i Mémé? Vatsy kely io. Raha Mémé angaha mbola miompy omby? Ah, vatsy kely zany ombin'i Mémé zany. Ombin'i Bôsy. Hay ve ty le fromage e? Tsisy tsisy fa tsisy idirany amle hoe mampiditra omby maninona izy zao? Omby tera-bao. Omby tera-bao tsisy idirany. Ny raha ohatra zao no tena marina hoe ahoana? Eo eke! Hitanao a? Raha any amin'ny. Akoho reny. Iny akama reny ka. Akama. Club de bouteille. Ah, club. Club bouchon. Oh, bouchon. Bouchon club. Compétence. Raha ohatra ka ho raisitsika zao ny orinasa Colas. Azonao? Raha ao amin'ny orinasa Colas zao an, amin'le camp de camp de camp de travail là-bas, ao zao de efa hoe Io koa ianao fa miteny frantsay sahady ao là-bas. Eny fa ka vazaha ry zareo. Hoe any amin-jareo zany amin'ny dimy maraina mamana motera. Zay ny fiantso azy. Tamin'ny mamana motera no misy mpangalatra tafiditra. Amin'ny dimy maraina zay. Amin'ny enina maraina mampody olona. Mampody olona ahoana? Za tsy mbola ho tonga any amin'le alina. Amin'ny folo alina mampiditra olona. Ko zany an? Mampiditra olona. Amin'ny folo alina? Ay dia amin'ny enina maraina mampody olona. Mampody olona. Zany hoe arakaraky le toerana zany le izy. Sy zava-misy. Ka aiza ho aiza ao Antananarivo zany no anaovanao. Dia dia izy zany za mahita hoe andao atao atao ohatra hira besinimaro manaiky. Sady eken'ny jiolahimboto no eken'ny ankizy kely no eken'ny mpanakarena no eken'ny rehetra rehetra. Eken'ny any Toliara dia eken'ny any Antsiranana. Zay. Dia andao za fa mahita mahita. Amin'ny valo amin'ny ataontsika tomboka amin'ny enina. Amin'ny enina. Amin'ny enina hariva mody mpianatra. Marina zay an. Dia fito. Fito latsaka fefany. Fito latsaka fefany zao inona? Torake. Andraso aloha. Amin'ny Raha ohatra zany ka miteny le namana hoe amin'ny torake de ny fito latsaka fefany zany dikan'izay. Azonao le izy aza zoky. Inona ara ny amin'ny valo? Amin'ny valo ora alina miomakomana kokosa. Miomakomana kokosa. Miomana izy amin'ny valo alina. Amin'ny sivy en place le kokosa. Maka toerana ny kokosa. Amin'ny folo Oui. cabaret. Amin'ny folo alina? Amin'izao ka amin'izao cabaret zao nareo vao tonga zany io midika zany zay amin'ny folo zao. Amin'ny 11? Mivoaka mpanendaka. Angaha tsy mpamaky trano? Mpamaky trano zany e, mpamaky trano. Ry lahy efa namaky. Manana lahy amin'ny 11 mivoaka. Aleo manomboka mivoaka ny andian-jiolahy. Ianao? Ianao efa mivoaka tamin'izay? Ka ahoana ny ahafantaranao hoe mivoaka andian-jiolahy amin'ny 11? Zay foana fa zay foana le izy. Amin'ny 12 alina. Amin'ny 12 alina ty. Inona ara ozy nao? Misasaka ny alina. Tsy voavoa trano zay tara. Andraso aloha, andraso aloha. Tamin'ny tsy voavoa trano, tamin'ny voavoa trano zay tara. no nitranga ny tantara ohatra. Ia. Amin'ny iray maraina mamaina molotra kokosa. Amin'ny roa vary bobo. Vary bobo an'iza? Iza manao vary bobo aloha? Amin'ny roa maraina ange e! Amin'ny telo rehefa mikononkonona. Amin'ny efatra. Amin'ny efatra nareo zao inona? Inona aza? Mody mpanendaka, mody mpamaky trano. Zay mihitsy le izy, mody mpamaky trano. Amin'ny enina maraina. Lâche plus ton fun, tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le dièse 322 étoile 6 dièse et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Le fitsikiko e! Ohatran'ny le fitsiky d'enfer. Le tsikinao ozy izy ny FSC, ny FSC moa zany ao anatin'le Urban Vibes ihany fa na dia zany na tsy zany ary mandeha dia mandeha ny fotoana miaraka amin'i Nenintsoa koa moa mahafinaritra be dia ohatran'ny tsy hitahita efa tapitra sady ity tantara ity. Na izany dia efa mirary soa aloha an, mirary soa amin'ireo zandry zanaka izay hanala fanadinana amin'ny alatsinainy ny baccalauréat. Dia mirary soa anareo aho ho an'ny ray aman-dreny. Mino aho fa mijery nareo ray aman-dreny sy ny ankizy a, aza vesarana loatra ny sakafo hohaniny satria matetika isika dia eo amin'izay vao raha tsaramaso hoe hoy e, manampy amin'ny anona aa. Fa ny zavatra teneniko anareo a, misy dikany ny chocolat. Misy dikany ny chocolat mampafana voalohany indrindra, ny chocolat mampitony fo Dia manampy amin'ny fifantohana. Misy dikany iny. Fa aza atao sakafo be menaka loatra re, dia côtelette saosy, dia rahampitso indray hanina, dia laisoa, dia mijaly, marary kibo ao ilay zaza. Fa ataovy ilay mahazatra. Na ny akanjony ara ny mahazatra, ianareo ve efa na, efa manana expérience hoe nanao CEP izy, nanao BEPC a, dia mba mifanoro ohatran'izany tsika, sao dia marary kibo izy. Dia ataovy azy izay mahatony anazy amin'ny zavatra rehetra rehetra, ny hananany fahatokisany tenany aa. Dia rehefa vita soamantsara ny fanadinana, eo ny Urban Vibes Lahady. Io alefa Henintsoa a, alefaso. Ie, mirary soa antsika rehetra rehetra mpanala fanadinana aloha voalohany indrindra amin'ny Urban Vibes mihaona fa Fotoa tsara fotsiny aloha fanadinana dia avy eo tsika miara manala azy be ao Antsahamanitra 24 juillet amin'ny iray ora tolakandro. Ny billet dia mbola misy ihany koa fivarotana amin'io andro io raha sanatria ianao tsy misy fotoana andehanana mandehandeha hividy billet na hoe hividianana en ligne dia any indray mihaona fa tongava fotsiny maraina fa sao dia tsy mahatratra. Aza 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 mitaintaina Eo papa, eo mama, eo ny zoky sy ny rehetra rehetra, ny billet mbola misy foana, ataovy ny fanadinana, manalazy be miaraka amin'ny Urban Vibes rehefa avy eo dia izay sy Henintsoa ny Nirimage mametraka ny veloma finaritra ho antsika rehetra rehetra dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho anareo indrindra indrindra mirary voalohan'ny herinandro sy herinandro tena.